mpanolotra Marthe Hervé. Isorantsika ny tompo rahavavy manome antsika indray zao fotoana ankehitriny izao, azotsika mifampandroso ary mifampahery amin'izao andro farany izao. Dia apatsy hivoko anao indray lahy tenin'Andriamanitra izay voasoratra ato amin'ny Timoty 2:3 manomboka amin'ny 1 ka hatramin'ny 5, ary anio dia ny 5 no anompanantsika indrindra ny dinidinintsika. Andeha aloha vakitsika manontolo izany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Fa aoka ho fantatrao zao fa any aparany any dia hisy andro mahory, fa ny olona ho tia tena, ho tia vola, ho mpandoka tena, mpiavonavina, miteny ratsy, tsy manora isirengy, tsy misaotra, tsy manaja izay masina, tsy manam-pitiavana, mpanontolo fo, mpanendrikendrika, tsy mahonim-po, loza be, tsy tiany tsara, mpamadika, kiriana, mpieboebo, tiany fahafinaretana, mihoatra noho ny fitiavany an'Andriamanitra, manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa manda ny heriny, reny koa dia alaviro. Indrindra hoy ilay farany hoe manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa nanda ny heriny. Izay no anompanantsika ny dinidinitsika amin'izao anio izao. Isanandro mieritreritra miasa saina miamino aviko everiko fany heriko nyeriky any viampavity zany isanandro befanahina befimpirimpirimo tao anaty fijaliana kalahery zanitokina tsy tapavery resyakanangina Fabizana Tihita kuntuni sayatara Kamyatsana Nitala Apitra koninaw Nizuga kuniza Zaire Etama Vesa Kare Kare
isan'andro miaro tena te manitsaka tsy ho vohitsaka mankahala tsy de halala tsy manaiky oambagna tsy mba diso izagna isan'andro aminy fiteniko mampahory nefa tsy rarako akory manenjika mampitomany fantatro an'izany nefa mbola tokiany fa vizana tsy hitako tsony zay adana ka miantsona mitaka afetrako aminao nizorako izao zay rehetra mavesaka rehetra reteny anioao hijanona amvalika etoy masona andinika miflainako tsy teo andanao tsy izoviana amintsika rijara solondray be tao anatin'iny hira mitondra lohateny hoe ijanonao anio izay mila izay fotoana fandania tena izay isika ary tena mila mijanona mandiny tena eo anatrehan'Andriamanitra mba ahatonga antsika tsy ho anisan'izay manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa mandany heriny. Mandrakariva mantsy dia maro ireo zay tena efa mpanompon'Andriamanitra mihitsy de mirotoroto manao zavatra maro samihafa, aktivité maro samihafa, mamonjy ny fivoriany zao, mikarakara ny zao, manao an'ity asy ty, mandroaka devoly ary, etsetra etsetra, miazakazaka
manenjika reny rehetrarehetreny. Ary rehefa miazakazaka manenjika an'ireny rehetrarehetreny a dia andaniny a tsy misy tsony ilay fotoana manokana mba ahazahoana mandiny tena manao ahoana ny fiainako. Tsy misy tsony ilay fotoana ahazahoana manovo hery ao amin'ny tompo. Zavatra tena ilayntsika mandrakariva io, fanovozana hery ao amin'ny tompo amin'ny alalan'ny vavaka manokana sy ny fandraisantsika ny tenin'Andriamanitra manokana isika manokana. Zay zany le antsoina hoe méditation. Vao maraintsika dia tokony hanana izany ary tokony ametraka eo am-pelantanan'Andriamanitra mandrakariva izay rehetra ataontsika. Rehefa injay mirotoroto makatsy, mirotoroto makaroa, ohatran'ny hoe mafana fo be mihitsy ianao, ohatran'ny hoe tena miorina be mihitsy ianao anatin'ilay izy, dia mbetika misy zavatra amitahany devoly ao. Lasa variana miazakazaka, na dia asan'ny tompo aza le atao. Ary ny tena fitaka ataon'ny devoly ao anatin'ilay izy dia izao, le hafanampo zany eo a, ohatran'ny hoe mipetraka eo foana, kanefa ato anatiny a pôkaty, ao anatiny a pôkaty. Mampalahelo zay tarehan-javatra izay. De miteny anao rahavavy, izany indrindra ny ilana n'le fotoana hieritreretana, andinihan-tena eo anatrehan'Andriamanitra. Fa le endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra amin'izay fotoana izay a, de miseho amin'ny alalan'ilay aktivité samihafa, manao anitsy fanomponitsy, manao anindroa, mamonjy fivoriam-bavaka atsy, mamonjy fivoriam-bavaka ary, ohatr'izany. Kanefa rehefa dinihana ny ao anatiny ao, misy pôkaty ao, miambiny ao anatrehan'ireny. Indraindray eny vatantenanao tonga amin'le fivoriam-bavaka, fa tonga ao ianao a, ny sainao araka ny fitenin'ny mpanoratra malagasy hoe lasa lavitra ny tsy mikarenjy hatrany an-tendro, lasa lavitra be ny eritreritra, ary dia tsy misy mifantoka akory amin'izay zavatra resahanao. Indraindray a, ao anatin'ny fotoana aza, ohatra hoe manao fihetsiketsehana ao am-piangonana, de mbetika anao a mandeha makatsy, mandeha makaroa, mikarakara anitsy, mikarakara anindroa, ny olona nefa miaino ny tenin'Andriamanitra, de ianao ohatrany hoe mpendraikitra ngeza be, de nefa ianao a tena tsy miaino an'le tenin'Andriamanitra mihitsy. Any an-trano ianao a tsy afaka intsony mandinika an'le tenin'Andriamanitra manokana. Tonga ao am-piangonana ianao a noho ny andraikitra, mbola mikarakara anitsy, mbola mikarakara anindroa, de amin'izay fotoana izay a tsy misy ny hoe tena miaino an'le tenin'Andriamanitra. Ary mbetika koa moa de rebireben'ny devoly de lazainy fa ianao efa mahalala, efa fantatrao daholo zany ka tsy maninona, de manjary manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra kanefa mandany heriny. Zany ny tena olana raha vavy malala. Mila mandinika tsika sao de tahaka izany, ary de manimba le fiainan'izay zavatra izay. Mampalahelo fa tena manimba lay fiainam-panahy izay zavatra izay. Ary zay le nananaran' Jesosy Kristy amin'ny mary, de raha tsaronao, tsisy tsy mahay moa zay tantaran'ny Marta sy Maria izay,
atao famelezana ny Marta mandrakariva. Fa ny tena tiany tompo ampianarina antsika ao anatin'le izy dia tsy ahatonga antsika ho aktivista fotsiny, ka anana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa nandany heriny. Andao vakiko aminao lioka toko 10 zany tantara zany, 7:7 hatramin'ny 2:2. Zao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha nandeha izy ireo dia niditra teo amin'ny vohitra anankiray Jesosy, ary nisy vehivavy anankiray atao hoe Marta nampetrano azy ao an-tranony. Ary izy nanana rahavavy atao hoe Maria, izay nipetraka teo anilan'ny tombotry ny tompo ka niaino ny teniny. Fa Marta sahirana tamin'ny fanompoana be, dia avy izy ka nanao hoe, Tompoko, moa tsy mampaninona anao va? Ny amelan'ny rahavavy koa anompy irery, koa mba asovy manampy ahy izy. Fa ny tompo namaly ka nanao taminy hoe, Marta, Marta, maro ahina sy maro irehany ianao, nefa zavatra iray loha no ilaina, fa Maria no efa nifidiny anjara tsara izay tsy alaina aminy. Hitanao, rehefa injay variana mihetsiketsikaty seroa, mikarakaraty seroa, zavatra nataon'ny Marta ny tsara nanompo an'i Jesosy izy, nanome voninahitra an'i Jesosy izy, mikarakara izay hohanina hanajana an'i Jesosy Kristy. Ary tahaka izany koa matetika ny ataontsika, tsara nge ilay zavatra ataontsika fanomezam-boninahitra an'i Jesosy, ohatra hoe mikarakara izay atomombana nitsy zavatra izay atao itsy, ohatra hoe mikarakara voka-dehibe ohatra ny fiangonana, na ny sampana Dorcasina ny toy izany, dia mikarakara tokoa tsika ohatran'izany mihitsy Marta. Ary tsisy maharatsy an'izany, saingy izao nampianarin'i Jesosy hoe ny tena ilaina dia ny hainotsika tenin'Andriamanitra. Ny tena ilaina dia ny hanetrentsika tena eo anatrehan'Andriamanitra. Ary izay ny lalana ahatonga antsika tsy le anana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa mandany heriny. Betsaka ny aviavin'ny Betania, mandrobina nefa tsy misy voany. Ary ny zavatra teneniko anao dia izao hoe mila miambina isika, mila mieritreritra isika, sao sanatry toy izany. Fiteniko sy fitantarako mandrakariva, nisy fotoana anankiray izay nanatrehako fahafatesan'olona, ary dia ny nahalasa saina dia ny fahitako hoe tena any amin'ny fahaverezana nisy an'ilay olona, satria tena hita teo amin'ny endriny, ohatra ny miaino izy dia avy eo mingoso, ohatr'izay ny fandrenesana azy, miaino izy dia avy eo dia hoay le tie tss, zay ny teniny, dia miaino ray izy dia avy eo dia mingoso, mitovitovy amin'ilay teo ihany ny teneniny saingy fingosoana, dia miaino izy dia avy eo mingoso tahak'izay. Ary voatanisany daholo ty fingosoana samy hafa ty. Rehefa avy eo izy ty nihitra tahaka ny very mandrakizay,
mampatahotra ny mieritreritra n'izany, mampatahotra ny mieritreritra n'izany satria ny mandrakizay anie raha mialeto isika no atrehantsika ary io zay afafin'ny olona ny jinjainy hoy ny teny eo amin'ny Galatiana 5:7. Io tsy misy hoe anaovana hafandiovana na inona, fa ny tenenin'ny tompo dia zay afafin'ny olona ny jinjainy. Nandray an' Jesosy marina ho tompo sy mpamonjy ianao, ny aina n'le sitrapon'Andriamanitra ianao, dia amin'izay fotoana izay sambatra ianao mandova ny fanjakan'ny lanitra. Raha toa ka tsy izay kosa dia indrisy any amin'ny fahaverezana. Tsy misy hoe andeha hifona indray ranona ho anao dia ho mety zany, fa efa nitenenina fa rehefa injay tsy nandray an' Jesosy ianao dia tsy manana anazy, ary dia tena hoe angasy azy tokoa ho any amin'le fijaliana mandrakizay. Hoy ny teny atao amin'ny Galatiana 5:9 manao hoe zay mamafy ho an'ny nofony dia hijinja fahasimbana avy amin'ny nofo, ary zay mamafy ho an'ny fanahy dia hijinja fiainana mandrakizay avy amin'ny fanahy. Zay no ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Ary dia ny zavatra ambarako aminao dia ity hoe mila sainitsainina ny amin'ny fiainantsika. Ndaotsika variana amin'izao fiainan'izao ka tsy fantatsika tsony izay tokony hatao. Misy fahavarianana goavana izay anie, misy fahavarianana goavana dia lasa manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa mandany heriny. Raha vavy eo so ady hoe amin'le fotoany farany iny, tsika moa tsy fantatsika zay hiaingatsika eto amin'ity tany ity, hialantsika eto, fa ny zavatra fantatsika dia hoe Andriamanitra ny tompon'izany rehetrarehetra izany. Ary dia eo anatrehan'izany no itenenako aminao, ndrao ianao, ndrao varim-barimpona amin'izao ankehitriny izao, satria ny tompo tsy azo vazovaziana, zay afafin'ny olona no jinjainy. Ary zay no nahatonga ny Adeline nilaza tao anatin'ilay hirany, manao hoe sovariana ianao, sovariana, satria raha variana eto amin'ity tany ity ianao dia tsy anana anjara eo anilan'i Jesosy Kristy. Izay no ampitandremana anao, ny ampieritrretana, so de variana lahy. Now
Sode varina lontano e Adeline no nkalon'iriny a sao de varina ho izy. Jerenao anie ty zavatra niseho ty e. Izy renim-pianakaviana anankiray. Tena mpanompon'Andriamanitra izy a. Tena efa nanolo tena ho an'ny tompo izy a. De manao ny asan'Andriamanitra be dia be. Rehefa tonga ao an-trano anefa izy de izao lasa tsy tiany io vadiny io, lasa tsy tiany io vadiny io. Raha vao miteny de miketoketoka izy, ketoketohany. Inona? Sy ny anao koa? Inona?
ny ianao koa rehefa miteny azy ny vadiny avy eo ianao tiany ka tena tsy lahitra mihitsy ny fahakizy tiananao. Tokony hieritreritra izy eo anatrehan'izany raha tena mpanompon'Andriamanitra. Tokony hieritreritra izy hoe ahoana tokoa ary tokizitina be ahy zany fa aiza le alemem-panahin'le Jesosy Kristy arahako. Jesosy Kristy mahalemy fanahy sady tsy miavona am-po araka amin'ny Mateo 2:7-20. Fa de izao ny valiny de maninona zany akahoana tsisy fitiavana mbadin'io anie zany ary de lozako eo moko hoy ny vadiny. Ko ino rarahiko azany? Nandrarahiko an'izany, za manana ny tarehako, manana ny bikako, za manana ny Jesosy. Raha mandao ahy ianao tsy rarahako. Endrika anankiray isehon'ilay hoe manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa mandany heriny izay senina ny tataraiko taminao zay. Satria raha toka tena manompo an'Andriamanitra tsika, ianareo vehivavy manekeny vadinareo, tsy tokony ho toy izany. Nasehoko anao teo zany ny fomba firesantsika amin'ny vady. Efesianina 5:2-2. Fantatro fa misy mifandona indray zao ao ary de misy miteny hoe enoy zany de tezitra indray le vehivavy milaza hoe maro tery ve koa tena mahasosotra. Fa tsy zany ke raha vavy no mampiteny an'izany fa ny tompony mametraka an'izany atao am-bavako ary tiany tompontsika heritreritra sody tsika manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra rehefa mandany heriny manda ao anatin'ny fiainantsika, eo amin'ny fiainantsika andavanandro anie ny tena hijerena hoe aiza ny mampanompon'Andriamanitra atsika. Any am'izay alehantsika any de vonjena ny atsy, vonjena ny aroa, tsara fanahy tsy tsara fanahy roa. Fa izao rehefa tonga ao an-tokantrano ritra lay atsara-panahy, ritra tsy misy hoentina ao an-tokantrano tsony. Indraindray ny sasany de milaza hoe any amin'io fikambanana io ny antsony Jesosy Kristy ary de ao an-tokantrano indrisy mangatsika velona. Aoka ho fantatsika tsara manomboka ao amin'ny Jerosalema atsika no iantson'Andriamanitra atsika ho vavolombelony araka ny tenin'i Jesosy Kristy ao amin'ny asan'ny apôstôly 2:9 ary ho vavolombeloko ianareo. Azo ery ianareo izy amin'ny ilatsahan'ny fanahy masina aminareo ary ho vavolombeloko ao Jerosalema sy ao Jodia sy ao Samaria rehetra any amin'ny farany tany. Ao Jerosalema atsika ny voalohany, ao amin'ny tokantranontsika io Jerosalema atsika io. Tena milaza aminao aravavy fa tsy mety raha ohatra ka hoe any akafy ianao mafana fo be ary de tena ohatrany hoe mahavita zavatra be nefa ao an-tokantrano ianao tsy mivaky loha, tsy rarahanao izay mba hampandroso sy hahasoa io tokantranonao io. Eloko zany ary fanombana ny ankizy mila saintsaina ny amin'izany, mila eritreretina izany. Ary zay ny ilazako aminao, tandremo fandrao manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra ka eo ivelany tena olon'Andriamanitra be, manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa ao anatiny isak'izay tonga ao an-trano ady mivady. Matetika tsika de miteny foana ka le vadiko tsy mifo io nefa le zavatra ataotsika
tsy araka ny tokony ho izy. Avelantsika mihitsy le vady. Ngamba ianao miteny hoe ny nandray ny vadiko zany mikarakara ny sakafo, tsy olana, zany manao an'izao. Fa misy fotoana kosa aloha tsy maintsy mba mihaino ny vadinao ianao. Zany lazaiko anao, misy fotoana tsy maintsy mba manao an'izany. Fa tsy de hoe tsy rarahako ianao, inona ny rarahiako anao. Ny fanananao an' Jesosy Kristy de tsy anolianao ny vadinao, fa vao mainka aza le Jesosy ao anatinao zay tia mampatonga anao tia ny vadinao, tia ny zanakao. Ary de tena mila mandinika ny am'izay ianao. Endrika toe-panaraka an'Andriamanitra nefa mandany heriny. Zava-doza koa rehefa variana loatra tsika, rehefa variana manao activité fotsiny fa tsy miorina ho ny tompo, de izao ny zava-misy ao amin'iny activité zay atao iny istoana ny devolentsika. Ny an'ny sasany istoana ny amin'ny fireharehana. Zany tena zavatra tsisy oatra, ratsy eo tsisy nenenina vitatsy. Zany tena toy izao, zany tena toy izao. Ny fireherehan'ny fon'ny olona nefa mialoha ny fahasimbany. Hoy ilay tenin'Andriamanitra zay voasoratra ao amin'ny oabolana toko 7:10 andininy 2:12. Ny fireherehan'ny fon'ny olona mialoha ny fahasimbana, fa ny fanetretena kosa mialoha ny voninahitra. Zay endrika anankiray. De rehefa mirehare toy izay, de amin'izay fotoana izay simba le olona. Ianao ny simba voalohany, de le tokantranonao manaraka zay mifandehany. Ary zay ny tenenako anao hoe tandremo so manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa mandany heriny. Zay zany le zava-miseho. Lasa manambany ny afy ianao, manao tsinitsinina. Tena ny atefany voalohany moa de ny vady. Zay ny tena mampalahelo am'le izy. Fa mety koa ray aman-dreninao nanotoy izany, ary de mirona any amin'ny fahadiso-kevitra matetika ny olona rehefa tratra an'izay firerehana izay. Mieritreritra izy fa tena mahalala ny tenin'Andriamanitra. Diso ny lazain-dranona, diso ny lazain-dranona, nareo diso hevitra, nareo toy izao. Io mahavoa anareo. Tsy mety anarina, tsy mety ahitsy, ary tsy tena mandiny tena. Mihevitra ho mahalala ny tenin'Andriamanitra be dia be. Nefa raha dinihana, pokaty ho an'ny fahalalany tenin'Andriamanitra. Toa aiainy fotsiny. Nefa tsy tena mahalala izy. Mampalahelo zay zavatra zay. Ary zay ny tena fahavoazana. De misy amin'izy ireny lasa mibrioka mankany amin'le sekta samihafa. Lasa mibrioka mankany amin'le sekta samihafa. Any ronany. Satria miozongozona. De any indray de vao mainka koa tahaka ny hoe ohatrany hoe vavaka be, misy ambiansa be. Nefa manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa mandany heriny. Tsy mitarika anao ibebaka, tsy mitarika anao hiala amin'ny faratsiana, fa mitarika anao ohatrany hoe mivavaka de mieritreritra hoe ho any an-danitra tsika. Kanefa na le mpitarika
na ny tariana samy milomano any anaty fitsangatsangana, de manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa mandany heriny. Eo ny dera mikipy ery ny maso dray ohatry ny hiakatra velona any an-danitra, zay le endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Fa rehefa jerenao ny fiainany, izy mangalatra, mamitsy fetsy olona, mijangajanga, mandainga, ty tena, ty vola, etsetra, mandany herin'Andriamanitra. Raha vavy io, tsy hitako ny teny hitenenako anao hoe tena mila mandiny tena isika. Ndrao de mirona amin'izany, ny tantarana n'izany rehetrarehetra izany anie, mba tsy hahatonga anao ho tratrany izany. Zay anie ny antony hitenenana an'izany. Indraindray ohatra ny tsy heverintsika hoe isika ny tenenina, fa eritreretintsika hoe ny hafa foana, kanefa miambena rahavavy. Ary indraindray ao anatin'le fanomponao de izao zavatra miseho. Le vady zany atsy, ohatrany de gentilisa be ny fieritreretana azy. Inona koa io gentilisa? Gentilisa, tsy aninona, zay ny fieritreretana azy. De ao am'le fanomponao ohatra hoe misy olona de ohatra ny hoe mitovy aminao, miara-manompo, mafana fo fanompoana ny tompo, de tena tianao be, tena tiana be. De izay samy manompo an'Andriamanitra, de miaraka foana, miaraka eo am'le fanompoana an'Andriamanitra. Ka miara-manompo an'Andriamanitra anie zay tsy maintsy mifankatia ozy ny tompo. De nefa de efa mirona any amin'ny fitiavana an'le lehilahy. Ary tak'izany koa le lehilahy, anka tsy maintsy miaraka makaroa. Lasa lay lehilahy iny manana toerana voalohany. Raha ny tena izy aleo aloha hazava tsara ny resaka. Zao ny fipetraky ny tokony fitiavantsika. Ny tiantsika lehibe indrindra de Jesosy Kristy. Tsisy atao oatra azy ary tsisy atao mihoatra azy. Zay ny voalohany indrindra. De tokony ho izy ny tiantsika manaraka de ny vady, satria tena tsika izy. De aorianan'izay ny rehetra, tsy tokony hisy namanao zay tianao no ny vadinao, indrindra namanao lehilahy. Fa raha vao izay ny misy de tena efa tena tsy mety zay zavatra zay, hitan'Andriamanitra zay. Ary de misy tena mirona, misy ohatrany hoe mirona mifijangajangana mihitsy vokatr'izay. Ary de saritsaromana hoe fangamo misy tsy manota daholo ny olona. Rehefa zay toe-tsainy zay ny tonga ao anatin'ny olona anankiray rehefa zay toe-tsainy zay ny tonga ao anatin'ny olona anankiray, de milaza aminao mihitsy efa makamamy ny ota izy zay, de manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra satria mpanompon'Andriamanitra, nefa mandany heriny ao ambadika, de manao tsinotsinona ny azo fijalian'i Kristy. Betsaka ny tahak'izay rahavavy, tena miangavy ianao miangavy aho hoe oka isaintsaina isika, okitsika hieritreritra tsara mba tsy hanao adaladala, andiny tena so de manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra, nefa mandany heriny. Sarotsaro no sisan'ny fivavahana,
fanaronanota zany sisa le fivavahana. Misy ny olona sasany ny antony ivavahany de tena hoe anaronany ota. Misy tena izay, zany hoe mbola tena tsy mifo mihitsy izy. Zay zany ny tena tiako asongadina aminao. Misy karazany roa ny tafiditra ao anatiny hoe manana ny endriky ny toe-panahy araka an'Andriamanitra nefa mandany heriny. Ny karazany voalohany de le olona zay tena mbola tsy mifo mihitsy, fa de mahita izy hoe eo amin'ny fiarahamonina hoe rehefa mivavaka ny olona de hitokisan'ny olona, de noho izany mba mody mivavaka izy mba mody mivavaka. De rehefa mody mivavaka de ao amin'iny izy no manarona ny fahotany. Ao anatin'izay izy manao ny ataony rehetrarehetra ohatra ny mahazatra, mijangajanga, mangalatra, miteny ratsy sy ny sisa, ao daholo reny rehetrarehetra reny, fa saromana amin'ny hoe mivavaka de tsy hitany rehetrarehetra. Misy olona ohatr'izay. Ianao miambina mba tsy ho toy izay. Mandiny tena fa Andriamanitra ne tsy azo fitahany ary tsy azo vazivaziana ho le Galatiana 5:7. Zay le karazany voalohany hoa. Fa le karazany faharoa, le olona zay manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra fa mandany heriny, tena efa mpivavaka izy teo aloha, efa tena nanolo tena ho an'ny tompo izy. De nefa rehefa tafiditra ao izy dia ny zava-misy de variliana fotsiny izy, ary dia fahazarana fotsiny le mivavaka, mitsetratsetsa fotsiny ihany, fahazarana fotsiny ty rehetra ty raha miteny eto am-bavaka fa izy amin'io tsy mivavaka. Ohatr'izany le izy, fahazarana fotsiny. Ohatry ny miteny raha sitrapon'ny tompo de izao, nefa tsy mieritreritra an'izay hikaroka ny sitrapon'ny tompo na tena hatateraka an'izay sitrapon'ny tompo zany izy, fa ny zavatra tiany de iny ihany no tiany tanterahana. Hitanao, manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa mandany heriny. Mahalala mivavaka isaka lahady na isaka sabotsy, nefa raha ny tena fiainany zao tontolo zao, ary rehefa tenitenenina izy am'izay, nga misy aminareo tsy manota, nga nareo zao tsy manota mihitsy, nga ny kristianina tsy manota, zay ihany ny azo no asesisesiny. Ilazany hoe ny fahotanany anazy kilalao fa mifona fotsiny izy de ampy azy zay. Rahavavy mahatsiravina ny karazan'olona ohatr'izany, ary Jodasy ny olona ohatr'izany. Jodasy anie tena nanaiky hiaraka amin'i Jesosy Kristy nandritry ny 3 taona angarangidina nge ny rahany tamin'i Jesosy Kristy. Fa izao de ny tsara fa tao anatin'izay de nanana ny fahazarana miaraka amin'i Jesosy Kristy tokoa izy, nanana n'izay fahazarana izay. Ary rehefa nanana n'izay fahazarana izay izy de nanjary hainy tsara ny toman'aja an' Jesosy Kristy. Raha nanatona an' Jesosy izy, raha nanatona an' Jesosy izy de andeha hamadika an' Jesosy Kristy noroany anie Jesosy noroany anie rahavavy Jesosy Kristy ary de oroka zay no namadiany an' Jesosy. Ndeha niovaka itsika kely
ny ato amin'ny marika toko 4 andiny ny 7 hatramin'ny 5 zao ny vaky ny teny ao. Ary niaraka tamin'izay raha mbola niteny izy dia avy Jodasy isan'ny 12 sady nisy vahoaka niaraka taminy, nitondra sabatra sy langilangy, ny raha ny lohan'ny mpisorona sy ny mpanora-dalàna ary ny loholona. Ary lay amadika azy efa nanome famantarana ireo ka nanao hoe zay oroako no izy, sambory izy ka eto fa aza vela ho afaka. Dinio ane zany manoroka izy. Ary ny fitantaran'ny Matio azy andao nge vakitsika Matio toko 9 andininy 7 sy 7 zao ny vaky ny teny. Ary lay namadika azy nanome famantarana ny olona ka nanao hoe zay oroako no izy, sambory izy. Ary niaraka tamin'izay de nanatona ny Jesosy izy ka nanao hoe finaritra raby, dia nanoroka azy izy. Dinio tsara zay teny zay. Hitanao ny fitenin'ny Jesosy Kristy eo ambavany, finaritra raby, le ohatrany hoe fanajanany Jesosy to ohatrany hoe eo ambavany raby. Ary le fitiavana ny Jesosy tahaka ny hoe ao am-pony nanoroka ny Jesosy izy. Kanefa ny zavatra ataony mamadika ny Jesosy ary ao ambadika de hoe sambory izy. Rahavavy mila mitandrina tsika. Ndrao laha ny eo amolotritsika to tian'i Jesosy, aina ny fetra narahako anao, aina ny fetra ry tompo mpanjaka. Tiako ianao Jesosy, tiako ny manompo anao. Nefa ny fiainatsika so de endriky ny tsy fitiavana ny Jesosy tahaka ny an'i Jodasy. So de manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa nantany heriny. Mila diniantsika fatratra zany, mila eritreretitsika. Ary zao ny teneniko anao rahavavy, dinio tsara. Aza ny fifandraisanao amin'ny fieritreretanao hoe manao asa be dehibe ianao, de zay no hoe tena mandroso ianao ara-panahy amin'izao fotoana izao. Fa ny tena tediavin'ny tompo ny ao anatinao ao, ny ao anatinao ao. Ary indrindra tandremo ndreo tsy manome voninahitra an'Andriamanitra izay ataonao. Misy olona ne miaraka hoe andeha hanompo an'Andriamanitra, fa isaky ny miaraka izy ireo de mifandona ny olona, de ozy ny olona hoe renindray izy fa andeha hampiaraka. Ary raha eritreretina tokoa nefa de ohatrany hoe miaraka nareo, miaraka le olona ireo, ohatrany hoe andeha hanompo an'Andriamanitra tokoa. Nefa ny fifankantiavany ny tena mahatonga azy miaraka toy izay. Ary ny tenenako an'izay de so raha mitenina anankiray za tsy andeha de ozy izy hoe za koa zany tsy andeha. Zay ngely izy de lasa le olona no maka toerana moramora. Fetsiny ny devoly, fetsiny devoly, miambena isika, mitandrema fatratra. Ndreo de manana ny hoe endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa mandany heriny. Ary zay koa no amperitreretako anao be. So la
misy ota miafina ao amin'ny fiainanao. Fa zay ota miafina zay a tena miteraka ilay manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa manda ny heriny. Dinio mihitsy fa raha vao misy ota miafina ao amin'ny fiainanao de mitrango izay tarehin-javatra izay. Tian'Andriamanitra tsika, tian'Andriamanitra tsika. Ho tahaka ny Maria izay tena nitondra ny famonjena teto amin'izao tontolo izao tamin'ny nitondrany an'i Jesosy Kristy tao an-kibony. Tian'Andriamanitra tsika, tena hijoro, anana fahamasinana, fa zay tsy manam-pahamasinana ozy dia tsy ahitany tompo. Hebreo 12:12. Tadidio ravavy, fa zany hoe manam-pahamasinana zany tsy hoe manota be ahy eto a, de rehefa avy eo a de hoe ay andeha anoasan'ny tompo, ndrasoary aloha mifono aminao Andriamanitra tamin'le ota nataoko teo. Tsy zany le izy. Fa tiako vakiana aminao reto teny reto. Hebreo 10:20. Fa raha mini manota isika rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina, de tsy misy fanatitra noho ny ota intsony, fa fiandrasana mahatahotra amin'ny fitsarana ary fahatezerana mirehatra zay andaniny fahavalo rehetra. Ary koa Hebreo 9:1-4. Fa zay efa nohazavaina indray mandeha sady efa nanandrana ny fanomezana avy any an-danitra sy efa nandray ny fanahy masina ary efa nanandrana ny teny tsara an'Andriamanitra sy ny herin'ny fiainana ho avy, nefa ny hemotra de tsy azo vozona indray ho amin'ny fibebahana, satria manombo ny zanak'Andriamanitra indray amin'ny azo fijaliana ka manao azy ho fahamenarana. Ary koa mba tiako eritreretinao lay teny ato amin'ny Jaonina voalohany 5:20. Fatatsika fa zay rehetra nateraka Andriamanitra de tsy manota, fa izay nateraka Andriamanitra de miaro ny tenany ka tsy mikasika azy akory ilay ratsy. Izany ny tenin'ny tompo. Tena nateraka Andriamanitra venao. Mangataka aokarentsika namasina ny tenantsika ho an'ny tompo e. Ndao hiezaka natratra ny marika na de mbola tsy tanteraka okizay mihitsy ny adalana. Ary zao ny teniko aminao, mandalo zao fiainana zao, ataovy zay afinaritra eo amin'ny fiainana io. Tsy hoe mahafinaritra atsika fotsiny fa tena hoe mahafinaritra n'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Mety mandefitra ianao atateraka an'izany, kanefa izay ny mahavehivavy atsika. Nataon'Andriamanitra ho soupla, afaka mandefitra. Koa dia ny tompony hiasa eo amin'ny fiainanao, ka dia ho azonao tsara izay tiany ampianarina amin'izany rehetra izany. Vehivavy Mendrika. Fandaharana natokana ho an'ny vehivavy. Fanatotosa sy mpanolotra Marthe Hervé.